Man lona nic fatungava ni deputem vush, enem ni lapa ni simbazaz, na ne efcha ni flua ni vunj na parlementeja tim, was ilena ni aninzeanan saz yuan iro deputet tungam vush, vula da fof si tsija kutarsan. Malaina mvory sy ireo solombavam-bahoaka mangatrany ny sezandro depute mandritra ireo fivoriana azo ny besin'ny maro atrehana nandritra ny fivoriana ny rahana tamin'ny APF ohatra dia vitsy dia vitsy ireo depute nanatrika fivoriana latsaky ny apatelo ny depute no tonga ny vory ateny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza resaka fandiniana lalàna ihany fa manana didy manana andraikitra ary misy ilay tamberina andraikitra amin'ny vahoaka satria ny vahoaka no mandoa ny karamanay sy ny tamin'ny karamanay ary nomena didy sy andraikitra izay a eo anivon'ny antemeram-pirenena araka ny teniko teo tsy resaka fandaniana sy lalàna ihany fa ao misy fankatoavana ihany koa ao ihany koa misy ny seminera toy ny izay hitantsika androany io a mahakasika manoloana ny anjara andraikitry ny fombavam-bahoaka manoloana nyireny atao hoe désinformation a reny resaka vaovao tsy marina rehetra ireny mahakasika an'izay indrindra dia iarahnareo mahita io fa solombavam-bahoaka tima misy anaky fito izay ny teo io maraina io na midimy amin'nyroapolo ny tao anaty salina dia mitazona an'izay zahay hoe manana didy manoloana ny vahoaka ka na inona na inona diniana rehefa mbola ato anivina antemeram-pirenena dia miezaka izahay a voasolo tena maro amisy antrany a mihoatra ny antsasa manila anay na dia vitsy anisa ary zay manoloana ny ird dia anisan'ny maro anisa foana izahay a manoloana n'izany fivoriana na fiofanana misy ety anivon'ny antemeram-pirenena zany zany volo indrindra akoatran'izay resaka tamberina ndraiky zay dia resaka hoe ampitombona ihany koa ny fahalalàna satria ilaina le fahalalàna tsy voatery ahay lalàna ny rehetra tsy voahay alala zany arateo kareny zany fa ilaina ny toy izany ary na iza na iza miantso na reny fondra na iraisam-pirenena na reny le solotena ny unicef toy izany na nyny samifinina izay a mampivory mampiofana dia tonga foana trany manoana ny anyanjanana ny sazo andreo depute tsy tonga mivory ny filoha ny vondrona parlementaira tima tokony izy fepetra entitra satria zay teneniko hoe vahoaka ny mandony karama sy ny tamin'ny karama volam-bahoaka io a tena tsy mety a ary tena tsy ampy le atao hoe présence na assiduité ny akapobe ny misolombavam-bahoaka ary fomba fanao teto hatramin'ny taona maro zany hatramin'ny taona maro ny tena moa vao mandà voalohany tamin'ity fa nefa fanahtsapa nahita fomba fanao teto amin'ity antemeram-pirenena ity mendrika ny tena hoe hodiniana lalina ny tokoa ny mahakasika an'izay a satria tena mahatsapa zahay a fa tena mialangalana ny akamaroany ny solombavam-bahoaka ary ny hitanao foana ihany zay keo fanamarena hita tamin'ny herinandro iny a ny aiky ny tonga ny vory teo hoe ny tonga mivory ihany a no tonga amina fotoana tahaka izao dia marina tokoa zany aloha dia momba an'izay a le teny ivinidiky madagasikara dia momba an'izay hoe tokony enjanona mihitsy araka le fomba fiteny a zay le fepetra zay a momba nyfanatrehana sy resaka assiduité a atao anatiny tsy mbe mandritra an'ireo le fivorinara-potoana anakoroa ihany fa amin'ny fotoana rehetra mihitsy a amin'ny fotoana rehetra mahasolombavam-bahoaka farafaharatsy ny tena hoe tokony tonga amin'ny atsasany fa nefa ny akamaroa ny tenanao reo fa tsy manatrika ny ampahafolo ny akory ny akamaroa ny ireo sahako tsy ny ampahafolo ny fotoana fivoriana ty akory no atreha amin'ny akamaroa ny solombavam-bahoaka ary ravitra hita zany amin'ny alalan'ny fanamarina mpahatongavana izay raisiny eo anivon'ny mpandraraha eto anivon'ny asa antemeram-pirenena ny vahoaka no manakarama ny solombavam-bahoaka tokony anaja ny tamberina ndraikitra ary ohatra ilay tahaka amin'ny fihetsika sy atao ny solombavam-bahoaka araka nambara ny fetra ary lamozafim-bololona depute ny boriboritany fahadimy no sady filoha ny vondrona parlementaira tima